Awary dia tsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra. Misaotranao zay Andriamanitra ray eo noho ny fitahiana sy ny fanambinana izay nomenao ny fiangonana kely eny, ka niarovanao azy tamin'ny lalana rehetra izay nandehanany tao anatin'ny tafio-drivotra, tao anatin'ny orontany, tao anatin'ireo loza maro samihafa, ka natratra izao 2020 taonan'izao zao fiangonana izao. Misaotranao koa Tompo ny tahinao mivoakanao tsiraray avy, ka tsy nijoro foana teo anatrehanao izahay, na niseho foana teo anatrehanao tsy mitondra fanaritra, araka ny teninao hoe aoka tsy hiseho foana anatrehako tsy mitondra fanaritra ianareo. Voakanareo hitondra araka izay zakanareo avy, araka ny fanambinana sy ny fitahiana izay nomen'Andriamanitra anareo. Ka dia nitondra izany tamin'ny mpitiavana izay Tompo, ka dia raisoana dia tsy mendrika ary izahay. Mitondra mbavaka izay ho nivoakanao tsy mba nanaka tolotra, satria raha tsy nitahinao moa izay, raha tsy nambininao izay, inona no entinay ho atolotra aonao Tompo? Ka raha tsy nanaka tolotra izay dia ny tenanay no atolotra efa natitra velona ho anao. Ka dia raisoana dia tsy mendrika ary izay. Ka dia mba ho tahinao indray izay amin'ny herinandro vaovao, ka dia mba hitondra mpifaliana ho anao. Ko dia mitenena ary Tompo amin'ny alalan'ny vakitenin'ny soratra masina izay nivakiana teo, fa mihaino indray izahay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia manasa antsika ary mba hamonjy toerana izany. Voalohany indrindra dia fotoan-dehibe ny fiangonana keneny androany, satria dia manomboka androany 2020 Jona 2024 no anombohana ny fankalazana sy fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ny 2020 taona an'ity fiangonana ity. Koa dia miarahaba anareo manokana eto Keny ny olona rehetra, ny filohan'ny fiangonana sy ny mpiara-miasa aminy sy ny vahoakana Keny rehetra naharitra nahatratra izany 2020 taona zany, ka mba ho mariky ny fiarabana ianareo dia hitehaka mafy zay manatrika antsika eto androany. Hoasoavan'ny Tompo anie ianareo fiangonana Keny nahatratra ny 2020 taona. Dia mino zay fa dia mbola ho tratranareo ny 2020 taona manaraka, dia mbola nasanay koa nareo amin'ny jobily 20 taona n'izao fiangonana izao. Amen. Mahafinaritra zany. Dia tsy adino koa ny miarabantsika fiangonana manodidina rehetra izay nasaina ny fiangonana eto Keny mba hiaraka hifaly androany amin'izao 2020 taona izao, ary mba hiaraka hisakafo koa rehefa avy eo zany. Zay ve natsonareo dia hiala maina fotsiny fa tsy mba hiara hisakafo, efa nasaina ihany. Ary na ny vahiny azy afitako efa vonobonina amin'ny fanasana rehetra, fa dia efa tonga ato zay fa rehefa asainareo dia misaotranareo fa dia vonona zay amin'ny fanasana rehetra. Zay no ela fa ho arabaintsika ihany koa ireo vahoakan'Andriamanitra rehetra maneran-tany manaraka n'izao toriteny izao mivantana, na itsika eto Madagasikara koa, na radio, na amin'ny FB, na amin'ny Canal Saty, dia arabaintsika izay manaraka n'izao toriteny izao, na amin'ny televiziona ihany koa izay manaraka isaky ny sabotsy na isaky ny lahady na andavanandro ny toriteny zany. Dia ho fiarabanina Keny amin'izao 2020 taona zao dia nofofa tanana itsika, dia mba halaon'ny mpakasarisary hoe ireo ny tanana miofaofa miaraba mivoaka an'Andriamanitra rehetra maneran-tany, dia atao kokoa daholo nareo rehetrarehetra, dia asitsika tehaka mafy ho fiarabana azy ireo. Alleluia. Amen. Eny ary izay no ela fa andehantsika hiditra amin'ny hafatra. Ny amin'tinako ny hafatritsika tamin'ny heriny aloha, sao dia misy tamintsika tsy mba naheno radio ka tsy nalala hoe inona moa ny hafatra nitorian'ny pastera tany Moramanga tany. Dia le Hébreu 12, Hébreu 12 andininy 5 no hitondrantsika ny resaka hatramin'ny 7. Hébreu 12
15 ka hatramin'ny 17 ary adinonareo ny fananarana zay milaza aminareo toy ny amin'ny zanaka hoe anaka aza atao zavatra kely ny famaizana taon'ny Jehova ary aza reraka raha resy lahatry ny anatra taony ianao fa izay tiany Jehova no faiziny ary izay zanaka rehetra raisiny no kapohiny ka famaizana no antony aritanareo. Andriamanitra dia mitondra anareo tahaka ny zanaka fa iza moa izay zanaka ny tsy faizindrainy fa raha tsy faizina dia tahaka nitondrana azy rehetra ianareo dia zasasary fa tsy zanaka. Andininy 12 fa ny famaizana rehetra dia tsy mba atao mahafaly andro anaovana fa mampahory. Rehefa faizina zany dia tsy mahafaly zany kapohana sy faizina zany fa mampahory. Fa rehefa afaka zany dia vao mitondra ny vokatry ny fahamarinana hiadanana ho any amin'izay nanaovana azy izy. Ny famaizana ozy izy dia tsy natao andro mahafaly. Tsy misy zaza kapohana zany dia falifaly be dia mikakakaka amin'ny efa ina mampikakakaka ny zazany zao tsy hitanao ve izy velesindrainy amin'ny fekibo tsisy an'izany. Fa rehefa kapohana ny zaza tena marary mitomany angariany mihitsy ary ny mamany na ny dadany tsy tiany mihitsy ndray andro ny roa andro mandrapahafaka ny fony. Kanefany ireny ozy izy dia tsy mba natao mahafaly amin'ny andro anaovana azy fa mampahory. Fa rehefa afaka zany hoe rehefa vita zany ny kapoka sy ny famaizana dia vao mitondra ny vokatry ny fahamarinana hiadanana. Ny zaza kapohana zany, ny zaza faizina zany dia hitondra fiadanana, hitondra fahamarinana ho azy zany rehefa vita ny fanasaziana sy ny fahamaizana azy ary dia hitondra fanasitranana ho an'ny ilay zaza dia lasa olombelona ilay zaza. Kanefa noho izy dia hoe adininareo ny fananarana izay milaza anareo tamin'ny zanaka hoe anaka aza atao zavatra kely ny famaizana ataon'i Jehova. Matetika zany dia manadino ny famaizana ataon'i Jehova azy ny zanak'Israely. Dia ohatr'izay koa tsika amin'ny mahazanak'olombelona tsika matetika dia adino ilay fananarana sy ilay famaizana atao ka dia mamerina ny tsy mety teo aloha foana matetika ny zanaka ary hita koa zany amin'ny fiangonana. Kanefany ny fananarana sy ny kapoka sy ny famaizana hoy Jehova dia zavatra mahasoa fa fitiavan'i Jehova no antony anaovana an'izany fa tsy fankalana. Ka dia betabe ny ohatra nresantsika fa tsy valapatra amin'izay tsika fa andehantsika hiditra amin'ny perikopantsika amin'ity androany ity. Raha jerevana ilay perikopantsika androany ohatra ny tsisy fandraisana mihitsy ilay resaka any amin'ny Jona izay nivavaka ho an'ny nilaza tamin'iny ave oravany io tanàna io afaka 70 andro sy ny hoe Jesosy sy Eli ary Mosesy nipotra tao tendrombohitra hitany mpianatra. Vao maika moa tena tsisy idirany ihany koa le resaka hoe i Dorkasy. Inona ny idirany Dorkasy amin'izany? Dorkasy natsangana tamin'ny maty. Ohatra ny zavatra nalefalefako amin'ny saha fotsiny tany zany le perikopa dia anjaran'ny mpitolo teny mijery izay fandraisany zany ihany fa rehefa tsy hitany dia avelao hoany fa zay le izy. Tsy dia valapatra loatra tsika amin'ny resaka Dorkasy natsangana tamin'ny maty fa efa baiko ny Kristy iny hoe naniraka ny mpianana izy dana sitrano ny marary atsangano ny maty avoay ny devoly fa izao ny famantarana anaraka zay mino medra tanana marary dia sitrana ny marary amoaka devoly amin'ny anarako izy dia hiala izany ary na isotro zava-mahafaty ary izy tsy ampaninina azy zany na andray mena rano izy tsy ampaninina azy zany. Dia nampiarany Petera zay nisitrano ny teram-pianakaviana narary efa 12 taona moa iny narary izy ty tato 20 taona teo parafara mety efa misy fery mihitsy ny lamosina amin'izany 20 taona parafara zany satria tamin'izany andro taloha zany tsy mbola nisy kidoro éponge fa tonga dia kidoro bozaka dia efa mety efa mitsirikitro nefa tonga Petera dia nitsangana ianao amin'ny anaran'i Jesosy nitsangana izy. I Dorkasy Tabita ny anarany nanao asa be tamin'ny olona sy tamin'ny fiangonana maty tonga Petera amin'ny anaran'i Jesosy nitsangana ianao dia nitsangana i Dorkasy. Ka amin'izao fotoana zao koa
mbola be da be ny mpanompon'Andriamanitra mivavaka amin'ny marary dia sitrana amin'ny marary, manangana amin'ny maty dia mitsangana amin'ny maty. Ary natato amintsika aza dia efa nisy zany hoe loolona pastera nivavaka nanangana olona tamin'ny maty izany satria izay ny baikon'i Jesosy, dia niainantsika koa zany niaraka tamin'izay. Ka tsy dia hiditra lalina amin'iny tsika fa andehantsika akary amin'ny tantaran'ny Jona. Jona dia mpaminanin'i Jehova anankiray izay nirahany akany Ninive, dia tsy nandeha izy fa nandositra tany Tarsisy. Dia 20 taona moa ny ankeny eny amin'izao fotoana izao. Be da be ny zaza teraka taty an-dalana, sahala nitaka ny zanak'Israely ny any Egypta ho any amin'ny tany Kanana. Be da be ny zanak'Israely teraka teny an-dalana, tsy nalala zay efa andeha ny tany aloha tany. Fa ho an'efa lehibe dia efa mahay ny tantaran'ny Jona, fa reo zanakitsika mbola voateraka taty an-dalana reo dia mbola tsy fantany zany tantaran'ny Jona zany. Ohatrantsika nyresaka ny tantaran'ny Estera tamin'ny tapabolana, dia be da be ny zanakitsika teraka taty an-dalana mbola tsy mahalala ny tantaran'ny Estera. Dia tiako izao ny tantaran'ny Jona mbola be da be koa ny tsy mahalala. Fa na misy aza olona efa lehibe izay mbola tsy mahalala ny tantaran'ny Jona koa, satria mbola tsy nitoriana tao am-piangonana ny tantaran'ny Jona, dia tsy fantana. Ka fitiantsika vetivety ny tantaran'ny Jona dia akatsika lesona, satria ity tantaran'ny Jona ity zany dia hita miverina tamin'ny andron'i Jesosy, ary mbola hita koa ny sasany miverina tamin'ny andron'ny apôstôly. Nefa dia taonjato samihafa ny elanelan'ireo mpaminan'ireo sy Jesosy. Raha raisitsika ny Jona toko voalohany hoe ahoana moa ny fandehan'ny Jona zany. Zao no voalaza Jona toko voalohany, lohateny dia hoe ny nanirahan'Andriamanitra ny Jona ka ny Ninive ary nandosirany ary sy ny nandosirany ary nanjo azy noho izany. Ary tonga tamin'ny Jona zanaky Amitai ny tenin'ny Jehova ka nanao hoe mitsangana makanesa ny Ninive, ilay tanàna lehibe, ary metsoa ny amin'ny amelezana azy, fa tafakatra eo anatrehako ny faratsiny. Izany hoe ny rana zany Jona ho an'ny Ninive hilaza faminaniana amin'ny tanàna Ninive fa hompitena io tanàna nareo, fa tonga any amin'ny Jehova ny faratsiana amin'ity tanàna ity. Tonga any dia hompiteny ianareo. Inona nataon'ny Jona? 17 sy ny manaraka. Nefa Jona nitsangana andositra ho an'ny Tarsisy mba hiala eo anatrehan'i Jehova. Ary nidina tany Jopa izy ka nahita sambo akany Tarsisy, dia nandony ny karamany, zany hoe nandony fre, ka niondrana tamin'ny ara-mandeha tamin'ny tao ho an'ny Tarsisy hiala eo anatrehan'i Jehova. Ny any mba tsy azoko tamin'ny Jona, tsy hanaraka ny tenin'ny Jehova ihany izy ko inona ny andana nitsoaka any Tarsisy, fa rehefa tsy handeha dia efa nijanona tao trano tao fotsiny. Irana izy akany Ninive dia tonga dia hotoeriko fotsiny zany fa za hiala ny tranoko handeha, fa za tsy ho any amin'izay resahana ho any, fa anahirana ana ny teny zany hoe horavany ty tanàna ty, tanàna ngeza be ko tsy memeza ny olona, lazany olona fa mirediredy, hopahopain'ny olona evanjelika hoe mpaminany santoko tsisy mino an'izany eto hoe za ranga tsy ho any fa za andeha nefany fa za tsy ho any. Ka maninona moa raha nijanona tao trano tao fotsiny dia mba tsisy zavatra nahazo anao zany fa tsy nandeha fotsiny ianao. Sahala amin'ilay rangahy anankiray izay nanatona le voyant reto izy, dia le voyant zany malala no avina ho rehetrarehetra, dia nanontaniany roviana no faty, dia ozy izy le mpahita zany amin'ny heritaona ianao no faty, dia fomba ahoana no hafatesako? Fiaramanidina no mahafaty anao. Manomboka androany tsisy mandeha fiaramanidina intsony. Nefa izy mbola vao miherintaona vao faty tonga dia teo izy dia efa nanapa-kevitra tsy handeha fiaramanidina. Nahazo fiantsona izy hoe hiasa any an-dafy handeha fiaramanidina, tsy mandeha. Nahazo fanasana izy hivory any amin'ny ONU tsy mandeha, raha vao avion tsy mandeha. Tonga amin'izay ary ny andro lazain'ilay mpimasy fa na le pahita hoe ho faty izy,
ohatra hoe androany mo 25 juin zany ny andro afatesana inona nataony tenenina vady manjanona androany le lazay le mpimasy le ombiasy iny hoe ho faty asy le pahita iny amin'ny avion afa baraky iny fa za tsy hivoaka ny trano ary za tsy hoe ny vato andray fiaramanidina fa de alaiky baraky iny amin'ny FB sy amin'ny internet sy amin'ny gazety fay za ze maty eo za tsy andeha fiaramanidina za to trano tsy mivoaka de tao izy tsy mivoaka ina zay ny zavatra nitranga avy ny sakafo izy atoandro aloha itsotsotra atoritory kely anao la siesta fa ataoko malala ny anarako iny pahita iny milaza hoe androany any maty mitaingina avionko za ty zao mitaingina eto ambony fandriana tsery avy anao la siesta miaraka amiko efa mitaingina avion ihany tsika de natory zareo nisy avion avy any nenjera tonga teo ambonin'ny tranony maty tao daholo zareo sy mpanaraka tao sy zay nandeha n'le fiaramanidina maty tao daholo de tena fiaramanidina tokoa no nahafaty azy fa izy tsy nitaingina fa naninona nenjerany nefa raha nandeha nivoaka ny trano de nenjera ny fiaramanidina fa izy tsy maty tao mba afaka ny zesty izy ay za ze maty eo na de nenjerany trano aza ny na de nenjany fiaramanidina aza ninona tranonay fa ijona mbola nivoaka ny trano ihany de andeha andositra ho an'ny Tarsisy nefa nasaina andehanany io aiza de io toetsaitsika olombelona mihitsy zany io tsika zany tena tia manoto ohatra zany io ny tena mety amintsika le manoto ohatra raha mpianatra de le migrevy ny tena tiany raha mpanao politika de le milahatra eny an-dalana ny tena tiany fa le manoto ohatra zany ny tena mety amintsika ka raha vao misy zavatra tenenina anankiray de ahoana ny fomba verako an'izay fa tsy mety amiko zany de ny jona zany tena nidefiany mihitsy Andriamanitra hoe teneny zany ianao hoe horavany io fa za tsy teneny zany anahirana any zany hopapainy olo mpamin'ny antsano za ho an'ny Tarsisy de la sisy nandeha inona zavatra nitranga teny an-dalana am'izay andininy faefatra sy fahadimy andininy faefatra ary Jehova na tonga rivotra mahery teny ambony ranomasina dia nanonja mafy ny ranomasina ka de efa nilovaky ny sambo de raiky tahotra ny matilo ka samy nitaraina tamin'Andriamaniny avy sady nariny tany anaty ranomasina ny zavatra tao atsambo ka nahapahatonga ny loza ka nahapahatony mba hampatony ny loza raiky tahotra ny matilo ka samy nitaraina tamin'ny Andriamaniny avy sady narihany tany anaty ranomasina ny zavatra tao antsambo mba hampatony ny loza izany natonga n'ilay rivotra andininy faefatra Jehova nahatonga rivotra mahery teny ambony ranomasina Jehova mihitsy zany nitondra ny rivo mahery teny amin'ny ranomasina cyclone tonga ny cyclone teny amin'ny ranomasina Jehova zany nanao azy raha ny filazany azy ato raiky tahotra daholo ny olona rehetrarehetra ka inona natao amin'ity zavatra ity de jerevoa fa ho hitatsika koa io tamin'ny tantaran'i Jesosy Matthieu 9 andininy 7 ka hatramin'ny 7 Matthieu 9 andininy 7 ka hatramin'ny 7 taingina sambo koa ny olona tonga ny tafio-drivotra inona nitranga tamin'izany Matthieu 9 andininy 7 andininy 7 ka hatramin'ny 7 Matthieu 9 andininy 7 hatramin'ny 7 nampitsaran'i Jesosy ny tafio-drivotra ary noho ny ondrana atsambo kely izy dia nanaraka azy ny mpianany ary nisy tafio-drivotra mafy tonga tamin'ny ranomasina ka dia efa nila ho voasafotry ny alon-drano ny sambo kely fa izy natory ary nanatin'izy ireo dia namoa azy ka nanao hoe tompo vonjeo fa maty izay naninona Jesosy tao anaty sambo kely natory tafio-drivotra mafy de mafy tompo vonjeo fa maty izay
aroa izy taminy nahoana ny sarotahotra anareo ry kely finoana dia nitsangana izy ka nytenen'ny mafy ny rivotra sy ny ranomasina dia tonga tony tsara ny andro ary talanjona ny olona ka nanao hoe lehilahy manao hoana ry io fa ny rivotra sy ny ranomasina aza dia manaiky azy tary amin'ny jonatsika hoe Jehovah nandefa ninona ny rivo mahery zany hoe ny mampitsahatra an'io zany dia mbola iza ihany dia Jehovah fa Kristy zanak'Andriamanitra tenin'Andriamanitra manana fahefana koa izy nampaninona ny rivotra nampitsahatra azy ohatra hoe nahoana ny kely finoana ianareo nahoana ny sarotahotra nareo ry kely finoana ahoana moa le fomba ilazantsika azy fiteniko foana matetika ny amin'ny hoe itsika be finoana amin'ny tsy finoana zay ny kristianina raha any amin'ny tsy finoana dia matanjaka be mihitsy izy any amin'ny tsy finoana be finoana amin'ny dia Jesosy aza miteny izany nahoana ny sarotahotra nareo rinona efa Jesosy zao ny miaraka aminy ambola sarotahotra ny rivotra mifofofo ny ranomasina manonja Jesosy ao anatin'ny sambo maninona matory ary mamagaga koa izy zany dia tsy eniny ve io rano mitopatopa miditra anaty sambo ao io mandalo amin'ny tongotry mandalo any amin'ny tarehany ohatra misy rano mitobaka any amin'ny tarehany mpianatra efa mitabataba mandroso ary amin'ny lakana ary miverina ty kalina ty mba tsy vadika rehefa atosiky ny ranomasina avy ato zany dia kalina atosiky ny ranomasina avy any iray dia kalina ato mba tsy vadika fa le Jesosy dia matory izy ao anatin'ny sambo efa tsy hitany mpianatra tsony zay atao inona nataony farany foazina amin'izay Jesosy azo akana lesona koa zany aloha amintsika atao hoe tiakeneny ty sambo keliny Jesosy tafio-drivotra efa mariny nandalo tato sa tsy mariny zany izy moa président fiangonana antsika zao izy elolona président efa mariny tafio-drivotra nandalo tato ny ranomasina nanonja ary dia efa nitabataba ny olona tao anaty sambo hoe ha maty tsika fa matoa tsy niletika ny sambo tsy maty anareo izy zany nifoazonareo ny foazina Jesosy mifoaza fa maty zay dia mety tokantranontsika koa mety sambo kely mandalo tafio-drivotra ny tokantrano mety afara amin'ny fisaraha-panambadiana mety divorce ary io dia tiany mpivady io vao miady kely dia efa divorce raha vao miady eo dia ozy izy ny lehilahy ampiasako force koa ianao raha vao tsy manaraka ny teniko maika mihitsy raha vao miady kely dia efa divorce ny mpivady misy rivotra mandalo misy ranomasina manonja fa Jesosy ao tokantranony ao matory ka raha tsy foazinao iny vita ny divorce sa tsy vita vita fa foazy ianao iny misy rivotra mifofofo fa mifoazy ianao fa maty zay fa raha vao foazinao Jesosy io tsy maintsy miteny izy rivotra sy onjan-dranomasina mangina tonga dia maninona io rivotra mifofofo mitsahatra io ka raha tsy zany ve ho tonga amin'ny 2020 taona ny ankeny eny alleloia zay ny le izy dia ohatr'izay koa zany tsika tokantranontsika koa ny sambo kelytsika fa tsy maintsy 10 taona voalohany iorenan'ny tokantrano mafy ny rivotra misososo fa matetika ny olona tsy sarontsony hoe ao Jesosy rehefa tototry ny problème izy aona male tsy sarontsony tsy mavita mivavaka tsony izy ohatraniny tsy mavita mifahadianina tsony izy fa tototry ny problème dia efa tsy vitako tsony zany fa dia efa zay afarany any afarany fa foazy Jesosy dikany hoe foazy Jesosy dahana mivavaka afiretony ny loalika mifady any fa mivay io tena mivay io raha tsy mino an'izany nareo aza mitehaka halleloia zay zany lisy fa jerevo koa fa aty amin'ny asan'ny apôstôly koa mbola nisy koa io asan'ny apôstôly toko 720 io sambo noentin'ny rivotra io ary efa iletika mihitsy fa misy lesona azy tsoahana koa ao asan'ny apôstôly toko 720 ny lohateny hoe nitondranina ny Paoly nakany Roma sy ny zavatra nanjo azy teny an-dalana raha isika manomboka ny 15 ka hatramin'ny 20 aloha ny vakitsika
ary rehefa lany ny andro atsany apôstôly toko fafito am'roapolo andiny fasivy ka hatramin'ny faharoambivolo ary rehefa lany ny andro maro sady sarotra ny fandehana ny sambo tam'izany satria efa afaka ny andro fifadiana dia nananatra azy paoly ka nanao taminy hoe ry tompoky lahy eo hitako fa izao fandehanana izao dia isy fahasimbana sy fatiatoka be ihany ka tsy amin'ny entana sy ny sambo ihany a fa ny aitsika koa kanefa ny kapiteny niny mpitondra sy ny tomposambo fa tsy ny teny lazainy paoly ny kapiteny nino ny mpitondra sy ny tomposambo fa tsy ny teny lazainy paoly hoe mety ahita lojo tsika fa aza mbola mandeha aloha dia ny patron zany ny tompony sambo tena andao tsika mandeha fa tsara ny andro fandao andininy 13 ka hatramin'ny 14 ary raha nitsoka malemy ny rivotra avy any atsimo ka nataony fa efa nahazo zay nirina izy rivotra mitsoka tsara io raha ny masina tony io ko inona tsy andanana taony aza minomino zay paoly ihany fa tsy andrasao paoly andaotsika andeha hoe isy loza aiza koa zay loza eo zavatra milamina tsara io diny 13 ary raha nitsoka malemy ny rivotra avy any atsimo ka nataony fa efa nahazo zay nirina izy dia niala tao izy ka nandalo akaikin'ny kreta akaikin'ny kreta ary tsy ela rehefa afaka zany dia ny fofofo nidina avy teo ny tafio-drivotra mahery atao hoe eorakilona tonga ny cyclone eorakilona efa tamin'ny andro ny apôstôly zany tamin'ny andro tany ke nefa nomena anarana ny cyclone fa zay mieritseritsika io amin'izao fotoana zao vo nomena anarana ny cyclone dia fahaleriny ny olona fanandrify amin'ny anarany le cyclone andininy 12 ary raha nasian'ny rivotra mafy izay dia nanariana ny entana noho ny ampitso ary noho ny ampitsony io indray dia nanariany tanany ihany ny fanaka tao misambo fa rehefa tsy hita ny masoandro na nikitana hatramin'ny andro maro ary tsy kely ny rivotra zay namely dia tsy nahanantena voavonjotsony izahay tsisy fanantenana tso fa mafy ny cyclone eorakilona nanariana ny entana rehetrarehetra rehefa narina ny entana rehetrarehetra mbola mafy ihany ny rivotra tsy nanantena voavonjotsony zareo tena zavatra nitranga ary tao anatin'izany kombat eny ambony ranomasina izany andininy 17 fa raha nitady andositra hiala tamin'ny sambo no maty loka efa napidina ny salopy teo amin'ny ranomasina izy no dia andatsaka vaty fantsika eo andoha sambo 13 dia hoy paoly tamin'ny kapiteny sy ny miaramilany raha tsy mitoetra eto amin'ny sambo ireo dia tsisy azo vonjena ianareo ao anatin'izany problema mafy zany efa hoe tsisy fanantenana tsony fa dia ho faty daholo tsika dia ozy izy ny sasany tao anatin'le sambo andao hiala amin'ny sambo fa tsy izy tsony ty sambo ty fa maty ato raha mijanona ato fa andao hiala amin'ny sambo dia ozy izy paoly zay miala amin'ny sambo ao dia tsisy azo vonjena fa tonga dia miletika any ary teto akeny eny président tao anatin'izay rivotra nitsoka zay tsy betabe koa fa ny teny hoe ndao hialany sambo andao hialany sambo tsika fa tsy izy tsony ty maty ato fa ny mialany sambo no tena lalana tsara ahitana famonjena fa andao hiala amin'ny sambo dia hoy paoly zay miala amin'ny sambo ao dia tsisy azo atao inona hovonjena fa ny tao anatin'ny sambo rehefa nanaraka ny tenin'ny paoly dia tsisy niala tokoa nery zareo reo na iray aza dia inona ny zavatra nitranga andininy 7 asan'ny apôstôly toko 7 andininy 7 ary ny sisa dia samy nanao zay ahafaka azy na amin'ny hazo fisaka na amin'ny zavatra amin'ny sambo dia tonga sama tsara tena tanety avokoa izy rehetra satria tsisy niala n'inona zay tsy niala tamin'ny sambo zany dia tafita sama tsara na hatratra ny 15 taona teto akeny eny fa zay niala ny sambo zany naninona maty ka le olona miala amin'ny sambo reny ene tsy hoe vao miala ny sambo izy tonga dia maty tsy zay fa mbola matanjaka izy dia miala amin'ny sambo any anaty rano dia maninona amin'izay izy milomano izy zany hoe mbola miorona tsara na miala ny sambo mbola ao mitanjako sy ny heriko tsara
faiza koa za zay maty eo naozony lary aletsy mbola tia mbola milomano fa elaisany ao anaty sambo ao no aninona rehefa avy eo ho faty ao daholo laisany de mbola milomano ihany izy hoe tsisy maty zany eto zako olona mahay korolina mahay brasa mahay tsikaro kalika na tsikaro bolavo ary mbola haiko daholo rehefa milomano tsisy maninona zany eto tsisy miletika zany eto hoe tsisy miletika eto fa rehefa mandeha aloloha izy de manomboka maninona manomboka mireraka am'izay tsisy maty eto na zany ary fa manomboka miletika am'izay de mitraka vonjeo e misy mpamonjy sa tsisy de miletika indray de mitraka indray vonjeo e de miletika ihany nefa rano ny tanany sisany mivoaka amin'ny rano de mikopakopaka le tanany mampamangy amin'izay domarany lasy izy niletika farany am'izay niverina sa tsy niverina tsy niverina tsony izy mampamangy amin'ny egyptianina any hoy le hira mampamangy amin'ny egyptianina rehefa nivoaka ny egyptianina ny zanak'izy reny de mampamangy any rehefa niletika am'izay izy de jereva reny olona maty andrano reny fa miletika izy aloha de mbola mahavita maninona izy miakatra de mbola maninona ny feona vojeo andray izy manosika indray ny tokony vojeo niletika indray nefa rany tsy tavavoaka tsony lony fa miakatra ihany izy fa ninona sisa mipoitra ny tanany de ozy izy hoe mampamangy amin'ny saidomara any de miletika am'izay izy mbola miverina sa tsy miverina tsony tsy miverina tsony izy ka hoy Paoly hoe aza saina miala amin'ny sambo reo na de mafy ary ny tafio-drivotra na de efa tsy manantena ho vonjena tsony ary fa zay miala ao de maninona de maty fa le olona miala ane tsy tonga de maty eo neo hoe sahala am'ireny rano mangotraka reny ny rano mangotraka raha voalainao ambony afo apetraka eo amin'ny sisiny eo tonga de mangatsika ve ny rano mangotraka fa mbola maninona iny mbola mamay be iny fa rehefa avy eo iny rano iny me maninona me mangatsika moramora nefa rano de mangatsika totaly de ohatr'izay ny olona miala amin'ny sambo ohatra ny rano mangotraka nasorona tao ambony afo izy fa ngany eo aminareo ihany mivavaka fa rehefa tsy eo zany de very zay sy zay olona mbola miorona tsara mafana tsara mihitsy aty mbola manao fiderana tsara mandeha ny fotoana me maninona ny hafanany le rano manomboka me mangatsika angatsika ny hafarany aiza nareo le mafana be reny aza mifampitsaratsara fa za motsarain'Andriamanitra nareo ihany no vonjena zay koa ne mbo vonjena rehefa izy efa mangatsika tsy sarontsony efa mangatsika izy de anderitsika iverina any amin'ny Jona am'izay verenatsika am'izay le izy fa nisy lesona azony tsoahana teo makany amin'ny Jona tsika toko voalohany de raha andininy fahaefatra ka hatramin'ny fahadimy aloha zany iverenatsika fa Jehova na tonga rivotra mahery teny ambony ranomasina de nanonja mafy ny ranomasina ka de efa nila vaky ny sambo le problème mitokantranontsika na amin'ny fiangonana reny zany tena Jehova mihitsy ny manao an'ireny ijerevany hoe iza ny maika hitsambikina ny sambo iza ny vonona tsy hiala amin'ny ny sambo zany hoe tena zahan'Andriamanitra toetra le fiangonana zany toetra mihitsy ampidiry ny rivo-doza ao amin'ny fiangonanao ao ampidiry ny rivo-doza ao amin'ny tokantranonao ao de tsy maintsy raiky tahotra ny matelo ka samy taraina tamin'ny Andriamaniny avy de naria ny tany anaty ranomasina ny zavatra tao an-tsambo mba hampatony loza fa Jona kosa efa nidina nakao anaty sambo ka nandry reniky ny torimaso ohatran'i Jesosy tao anaty sambo reniky ninona koa torimaso de nakao aminy kapiteny sambo ka nanao taminy hoe endre tianao reniky ny torimaso foana eto mitsangana ka mba tsoy ny Andriamanitra ao fa ngamba hihevitra antsika Andriamanitra ka de tsy ho faty isika endre tianao reniky ny torimaso eto nefa ny sambo efa iletika ny olona rehetrarehetra sambo miara-miasa ao manao zay tsy ampiletika ny sambo lera namana matory Kristy koa tanatin'ny sambo ny mpianatra nanao zay fahaizany rehetrarehetra nanarenana ny sambo Jesosy naninona natory zany hoe amin'ny olona matory io zany misy ny vahaolana fa tsy mireto mikitabataba miazakazaka ry sy miverina ry sy milelalela ty sy makary misitona ny voaly manindry ty mamoaka andrano reny de miasa amin'ny herin'ny maha-olombelona azy fotsiny fa jereo fa misy matory ao amin'ny olona matory io no misy ninona ny lakile de ina ny zavatra nitranga ary de samy nanao tamin'ny namany hoe izy hoe avitsika anao filokana
mba izahantsika zay mahatonga zao lozy izao amitsika dia nanao filokana izy kajonano azo nanao filokana hoe natao akitsapaka zany hoe izy amreto olona ato anatin'ny sambo reto ary nahatonga n'izao lozy zao fa tsy hitantsony teny vahaolana fa tsy maintsy misy olona ato antony io dia zareo tsy nanao fifidianana tsy namoaka ny lisy mpifidianana tsy mbola namboarina ny lisy fifidianana hoe ataovy ny refonty fa anao fifidianana atsika hoe izy amreto olona ato reto no tompona andraikitra amity fa dia nalaina ny anarana rehetrarehetra dia natao tao anaty arona dia natao akitsapaka atao dia zay anarana ny voaka atao teny enjona ny voaka atao ny azy ny voaka atao gaga le olona dina nataon'ny olona dia ireo taminy masina ianao lazao aminay noho ny amin'iza moa no natonga zao loza zao amitsika ino ny raha fanaonao ary avy taiza ianao aiza ny taninao ary avy aiza ny firenena zay avy amin'ny firenena izy ianao dia hoy izy tamin'ireo hebreo aho ary Jehovandriamanitra lanitra no ivavahako dia zay manao ny ranomasina sy ny tany maina dia raiky tahotra indrindra ny olona ka nanao taminy hoe ndray jaty ao taonao zato any any Tarsisy venao nalefa dia anyniny venao nalefa dia miray sambo aminay ho any Tarsisy fa fantany fa nandositra hiala teo anatreny Jehova izy zany satria fa nambarany taminy zany dia hoy ireo taminy ataonay ahoana ary ianao mba hatony ny ranomasina aminay fa mbola niainanonja ihany ny ranomasina ary hoy izy tamin'ireo tonga dia be tao tonga dia atsipazo any anatin'ny ranomasina any hatony ny ranomasina aminareo fa fantatro fa noho ny amboko na tonga izao onja mahery izao andininy 5 dia nibetain'ireo izy Jona ka natsipy ny tany anaty ranomasina ary dia nitsahatra sy fisafoko ny ranomasina dia natahotra ny Jehova indrindra ireo olona reo ka namono zavatra atao fanatitra ho an'i Jehova sady nivoady 7 iverenantsika ary zay le tantara ary dia samy nanao tamin'ny namany hoe izy avitsika anao filokana mba izahantsika zay mahatonga izao lozy izao amitsika dia nanao filokana izy kajonany azo efa fomba fiasan'ny baiboly mihitsy io zany fa tsy hoe zavatra mbola voalohany io manendry io raha ny ao amin'ny baiboly aza dia hoe Jehova no mametraka ny mpanjaka dia izy no manaisy niny mpanjaka izy Jehova zany no manendry amin'ny alalan'ny mpaminany io tendreo i Saoly ho mpanjaka tendreo ho Davida i Solonsely ho mpandraka mantsy amin'ny mpaminany zany satria i Saoly avy any mandrakandrina mpihinana voandro izy ary ny akandrony dia fotsy sy manga mandrakandrina atao ny filokana andeha tsika jery anankiray koa rehefa Jodasy namatika an' Jesosy dia nanatona ny tenany dia maty ny borotsaka ny kibony vaky ny kibony borotsaka ny tsinainy dia tsy maintsy soloana ao ny mpianatra anankiray io fa ahoana ny fomba nanaovany azy koa asan'ny apôstôly toko 2 9 sy 7 asan'ny apôstôly toko 2 9 sy 7 asan'ny apôstôly toko 2 tsy manina vakitsika 7 ny fidianan'ny apôstôly ny anankiray ho namany isolo any Jodasy 7 zany koa izany lehilahy izany dia nahazo sa tamin'ny tambiny fahotany zany hoe izy Jodasy le mpangalabola efa nataontsika toroteny io trésorier zareo ny apôstôly tao nangalabola rehefa nahazo vola nahazo tany mihitsy izy tamin'ny volana hodikodiny tao ary potraka ny ekohaka izy dia vaky ny kibony ka nipoka sady ny varoraka avokoa ny tsinainy dia natao sosisy izany tsinay zany teny tsena eny ambodiny sotry eny 7 ka hatramin'ny 9 ary nanokana roa lahy izy dia Josefa atao hoe Barsabasy zay tao koa hoe Josto Armaty dia nivavaka izy ka nanao hoe ianao tompo zay mahalala ny fony olona rehetra aseho izy zay nofidinao amin'izy roa lahy ireto mba azahoanay anjara amin'izay fanompona sy ny maapôstôly izao izay nialany Jodasy hakanesany any amin'ny fitoerany dia nanao filokana ho azy izy ka latsaka tamin'ny maty ny filokana ary izy no lany ho isan'ny apôstôly 12 lahy
nanao filokana izy tamin'izy Zorala hoe iza no atao isolo amin'ny Jodasy fa tsy natsoina ny fiangonana dia nanao fifidianana hoe izy Zorala reo no tafiditra deuxième tour ka dia andao ifiditsika tsy natsoina ny vahoaka ifidy ny ray amin'izy Zorala reo fa inona natao filokana fa inona moa no mampatonga ny baiboly anao an'izany hoe filokana no atao fa tsy fifidianana raha vao fifidianana no atao dia tsy maintsy misy propagandy na ao am-piangonana ary sa tsy marina ve zany tonga dia ndefa mandeha ny propagandy hoe ianina ny fiditsika ho président ny fiangonana any atsika ianina ny fiditsika ho président ny fiangonana dia raha vao propagandy ary tonga hatrany amin'ny fanomezana vola fanomezana sakafo kely zaraina concombre ny olona tsy maintsy misy propagande dia ny hafarany misy antokony olona roa mifaninina ao zany tonga dia mifanandrina mifandrafy mpanaradiana ankilany izy sy mpanaradiana ankilany dia mifandrafy samy manao taim-bava mihitsy ny anay dia ianina ary io koa raha ohatra hoe raha misy mpaminany roa koa am-piangonana dia maninona koa ny mpivavaka hoe ny anay mpaminany ianina ny anay mpaminany Kodzafy ny anay rangaha mpaminany Alexis dia ozy ny sasany hoe Kodzafy ihany ny Alexis rangaha fa dia efa ny anay dia izy roa zany ako nisy an'izany zany ny mampatonga antsika ato ny fiangonana antsika rehefa ifidy président régional dia tsy atao fifidianana fa atao filokana zany nampatonga antsika tato amintsika rehefa ifidy vice président national international tsy fifidianana tany am-piangonana natao fa inona natao filokana ary dia lazaiko amintsika ary fa tamin'ilay hoe ifidy président régional tamin'ny farany teo zany dia hoe nisy anarana efatra nomena teo anarana efatra io nalefa tany amiko efatra sa telo Lolan'Olobera dia Zokiandry dia Lolo Olivier telo zany dia efa natao ny fifidianana tao dia nifidy tao dia hoe reto telo reto zany no hoentina any amin'ny pastera dia izy ny manapaka hoe ity no atao président régional ny fiangonana eto Tananarivo dia nalefa tany amiko l izy hoe io le izy dia anao misafidy pastera hoe izy no atao amin'ireo ka raha ifidy nyity ray ity dia mety ho tezitra ny mpiandany amin'ny tsy mpiandany aminy ifidy nyity mitezitra ny tsy mpiandany aminy dia ozy matsenjareo tompona ndraiky vory daholo le grands électeurs le nifidy an'ireo fa eo namiko alohan'ny lazako hoe iza no atao vory daholo ny comité régionaly ny comité ny fiangonana ny comité ny paroasy izay birao rehetrarehetra nifidy eo namiko dia nivoriana daholo ireo daholo nifidy rehetrarehetra nifidy anazy telo lahy reto sasany amin'izany efa molotro efa mibindibindina hoe raha vao tsy nanay aloha ny lany eo dia efa tsy mifanaraka mihitsy fa dia grevy eto zay fa nifonay efa any daholo sasany ray izay indray dia tsy anay koa raha tsy ny anay dia nivory tao amin'izay dia rehefa nivory tao amin'izay dia tsy nampisiny zareo ny zavatra nataoko io izy telo mirahalahy zao mivalaza amin'ny baiboly nanao filokana tamin'ny Jona hoe iza ny olona natonga an'izao loza zao isolo any Jodasy natao koa ny filokana iza ny isolo any Jodasy nisy anarany olona roa tao sotonina ny anarana ka samy eto tsika izy telo mirahalahy reo samy babany daholo papangola anaty katsaka zay mivoaka n'inona babany ka tsy hitako izy amin'ireo no mety fa itenen'ity hoe ity no atao dia mety ho tezitra amiko nareo hoe mety efa nanome volany dadapastany io dia normal izy ny fidiny ka tsy isin'izany dia izao eto tsika miara-manaiky ataony filokana ataony anarany izy telo lahy zay vao sitonao dia izay no izy miara-manaiky daholo ok d'accord ary dia natao ny vavaka vita ny vavaka ny sotonony natao ny anarany izy ny lany président régional tsisy afaka ny kitabatsony hoe dia misy ianina fa maninona tsy ianina fa ianina fa samy manaiky dia ohatra zay koa tamintsika mifidy président régional président national vice président tao zany efa
efa nandeha ny propagandy, ianina ny atsika no vidiana, ianina ny atsika no vidiana, ianina ny atsika no vidiana. Dia efa nandeha ny propagandy na zareo samy pastera rehefa tonga dia efa ianao ny tohanany e, ianao ny tohanany e. Dia zay sao dia mba mivadika nareo, tsisy mivadika izany a. Tonga teo amin'izay ahoana nanaovana azy io, tonga avy any filokana. Ateova daholo ny ziokan'ny pastera, ny anaran'ny pastera manana zioka mavo, satria zay no vidiana président vice président international, zay mitondra zioka mavo. Ataovy daholo ny anarany firy zalahy, fito lahy. Ataovy ny anaran'izy fito sisa tavela. Dia hosotonitsika eo zay anarana dia zay voasitonao zay ny vice président national. Ahoana miara-manaiky sa tsy miara-manaiky? Zay voalaza amin'ny baiboly. Eny ary dia natao tokoa izy. Iny voasitona ny vice président national. Raha fa daholo ny stratégie. Tsisy afaka ny laza hoe irika tanana kavanan'ny pastera ka normal izy raha izy no vidiny inge tena olona zanakatrano hoe ka normal izy raha vidiny tsisy afaka nanao an'izay satria izy voasitona tao dia iny zany. Dia raha nijery tsika télévision tamin'ny afako maly iny angamba atao amin'ny Real TV, problème mialatsiny resaka fiangonan'ny olona tsika fa fanazavana no atao Jesosy mamonjy. Hanao fifidianana président fa mbola tsy mandeha akory ny fifidianana, efa miakatra télé ny andaniny sy ny ankilany miady, ary dia entina amin'ny télé mihitsy ny ady nefa neny Jesosy mamonjy tsy mahazo mijery télé. Bediny frère Daoud efa navoaka télé mihitsy hoe natao inona daholo ny télé ny rehetrarehetra, no vakina daholo. Ke efa lasa moa ray aman-dreny frère Daoud tsy isy mirarahana zany tsony fa tonga dia aleo hijery télé. Eo dia efa miady amin'ilay fifidianana, any misy lisy mpifidianana koa dia miady. Fa za tena miteny an Jesosy mamonjy raha misy mihaino anany reo amin'izao fotoana zao atao amin'ny télévision, atao amin'ny matv, aza manao fifidianana zany ianareo fa atao filokana. Zay olona ilatsaka président eo dia ataovy anaty arony dia sotoiny ao ny anarana anankiray. Fa tsy miady zany nareo fa raha fifidianana io ataonareo tsy foana tsony ady amin'ny fiangonanareo io fa dia ravy io fiangonana io. Fa tsy ao amin'ny baiboly tsy zany fa tonga dia filokana no atao. Raha tonga ndray andro any efa tsy etsontsony satria za tsy ho velona mandrakizay fa mety ho lasako. Dia manavatra antsika fiangonana apokalypsia hifidy président international. Dia tsy fifidianana olona no atao fa zay olona tokony hilatsaka dia atao anaty arinao daholo ny anarany, dia anankiray ihany ny sotonina atao. Itsika zao nifidy l'olona fitopolona teny amin'ny coliseum natao inona? Filokana. Anarany efa arivo mahery ny tao anaty arina fitopolona laina, sotonina tsirairay tao zay voazo ny tonga. Fa iny mora ohatra ka hoe tonga dia io pastera tonga dia mividiana ianao fitopolo fa ianao nge ny lohany tsy metimety amiko ny vidiko raha vao bangabanga ianao dia ty bangy ty tsy vidiko ty ty ndray ty bankal fa za tsy mifidy ny ty bankal ty fa anahiran'olona ery ananiny ery. Mety isy tonga any amiko hoe tonga dia ndefa mba atao vao ny anarako fa ty misy 20 millions raha pasy dia mety tonga dia calcul ampahafolony amin'ilay 20 millions hoe ohatrina moa ny ampahafolony amin'ity zany tsy maintsy zay le izy raha vao ohatra ka hoe ianao nifidy ataovy akitsapaka, vao natao akitsapaka voafidy ny olona fitopolo. Nisy olona ny menimenina ve na ny grevetsy alabato nisy alabato mihitsy tao. Za gaga mihaino an'le tao amin'ny télévision tao amin'ny Real TV tao amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy hoe misy alabato raha vao tsy zao nanaovana an'io. Keritrereto hatrany am-piangonana zany efa miaya ny olona misy inona. Fa ny amin'ny firenena kosa tsisy miaya alabato zany tonga dia matoko daholo ny olona amin'ny fifidianana amin'ny firenena. Tsisy alabato ny amin'ny firenena. Vadika any am-piangonana indray zany zao ninona ny alabato. Attention mon ami grave ty zavary ty alabato. Ka itsika zany raha vao hifidy lohany zany dia tsy fifidianana fa inona filokana. Lesona nge ary efa niaina amin'izany tsika dia zao tsika tsy mikitaba tsy mikorotana zao. Raha vao hifidy président nakeny eny zany fa tapitra ny miandan'ny président dia inona no atao? Filokana no atao.
enaka ny azy efa filokanana nahazo anazy ka fa tandre miso miloko amikery misy ery amin'ny betongolo ary no enakaizy président fiangonana aka fa filokana ony dia manao letterie amin'ny trésor ary kery misy amin'ny betongolo ary izy aizany sary io nalainay sary io mihitsy amin'ny bande société mametraka mihitsy igarainy hoe ato ty miloka indray ny olon'Andriamanitra gravy ka zay no ataontsika zany lesona ngeza be zay fa aloha iverenantsika fa fotoana mandeha ihany sao dia taraiky etotsika ny amin'ny jona io toko faharoatsika zany zao miditra amin'ny jona toko faharoa ny namonjena ny jona sy ny vavaka amatsaotra nataony andininy voalohany ary Jehovah nanomana hazan-drano lehibe itelona ny jona ary jona dia atao kibon'ilay hazan-drano atelonandro sy atelonalina andininy raiky amby folo ary Jehovah nandidy ilay hazan-drano ka dia nalohany hoeny amin'ny tany maina i jona zay zany rehefa natsipy tany anatin'ny rano jona tonga dia nisy trondro ngeda be tonga dia nitelona azy telo moka tsy mba telona lalitra fa teloninona telo moka ny olona rehefa le misendra misokatra iny ny vavany dia misy moka miditra dia tsy mba krikoriko zany le olona hoe telona moka kriko fa vao mainka izy hoe tonga dia atelo moany mba tsy ampikoa fa rehefa mitelona lalomanga izy voatsaki ny repandefa tonga dia ninana biby maloto tsy volo tsy biby maloto fa lalitra maloto fa ngamy moka lalitra moka madio telo moka jona ao anatin'ny kibony trondro izy tonga dia nivoaka indray le rano natelon'le trondro eo mivalahany eo ny rano anatin'ny kibon'le trondro eo ngarainy anatin'ny kibo tena aty ty amin'ny kiboko za dia afaka miaina normal ihany izy tao izy telo andro sy telo andro sy telo alina fa mitovy amin'io ihany koa ny zavatra nataony fanoharana nataony Jesosy Matthieu toko faharoamby folo andininy valo amby telopolo ka hatramin'ny fahefapolo nataony Jesosy ohatra koa i jona io zany hoe zavatra ny fiainan'i Jesosy zany jona zany naverin'i Jesosy taty amin'ny androny daholo Matthieu toko faharoamby folo andininy valo amby telopolo ka hatramin'ny efapolo ary tamin'izany ny sasany tamin'ny mpanorandalàna sy ny fariseo namaly azy ka nanao hoe mpampianatra ao tahita famantarana avy aminao izay fa Jesosy namaly ka nanao taminy hoe zay taranaka ratsy fanahy sy mijangajanga dia fatra-pitady famantarana nefa tsisy famantarana omena azy afa-tsy famantarana ny amin'ny jona mpaminany fa taka ny toeran'ny jona atelonandro sy atelonalina tao kibony hazan-drano lehibe dia toy izany no itoeran'ny zanak'olona atelonandro sy atelonalina ao anatin'ny inona ao anatin'ny tany jona zany tafiditra tao anatin'ny kibony hazan-drano zay vao nanomboka ny saina ny telo andro sy telo alina fa Jesosy Kristy koa zany ozy izy tahaka ny jona ka rehefa maty ao izy dia operaka ao anatin'ny tany ao anatin'ny inona koa zany fasana afa anaty fasana zany izy vao isaina n'inona telo andro sy ny telo alina hoy izy tahaka ny jona inona ary zao ny itovizan'ny jona sy Kristy jerefo tsara i jona niditra tao anatin'ny kibony hazan-drano vao nanomboka ny telo andro sy telo alina fa Kristy tsy tany anaty kibony hazan-drano fa tao anatin'ny inona fasana fa nga mitovy jona sy Kristy jona marina hoe namonjy ny olona tanatin'ny sambo fa olona vitsy ny vonjeny fa ny Kristy izy zao tontolo izao fa i jona tao anatin'ny fasana maty izy sa velona maty izy sa velona velona izy tao fa tsy maty fa i Kristy tao anatin'ny fasana velona sa maty ka tsisy itovizany ane zany inona ihany ary zany nitovizany jona amin'ny Kristy amin'izany anankiroa ny ray jona namonjy ny olona tao anatin'ny sambo fa tsy maintsy niditra tao anatin'ny trondro izy telo andro sy zay izy vao navonjy an'ireo olona tao anaty sambo reo fa Kristy koa mba azahoany mamonjy ny olona koa dia tsy maintsy maty izy dia nampidirina tao anatin'ny tany koa telo andro sy amonjeny zao tontolo zao fa tsy mitovy zany ny jona sy ny Kristy nitovizany dia le telo andro sy telo alina zay nitovizany tany Frantsa andrem-pandeha tany Nice dia
nisy mpiara-mivavaka moa zany tany dia ny zanak'ilay mpiara-mivavaka io a témoin Jéhovah, nanambady témoin Jéhovah zany dia miresaka dia nasainy zareo moa za tany aminy dia fantany zareo zany tamin'izany hoe pasteur ny apocalypse tamin'ny 2004 zany dia niresaka hoe mba hiady hevitra ny fivavahantsika hoe zao makatsy makaroa dia nanontaniany aho hoe ina moa zany tena mahafanareo amin'ny fiangonana rehetrarehetra amin'ny sabatista ianareo moa sabatista ozy izy dia ina mahasanareo dia zay mantsy anazy hoe zaho a nytany anao kely ireo aroa i mosesy le ny fadian'ny 70 andro 70 alina a ianao ny teny hoe misy fanazavana ara-panoarana ara-paminaniana ara-bakteny i mosesy le ny fadian'ny 70 andro 70 alina ara-panoarana sa ara-paminina sa ara-bakteny dia singarany tena ara-bakteny mihitsy io 70 andro mihitsy io tsy ninana tsy nisotro Eli koa ny fadian'ny 70 andro 70 alina ara-bakteny ve sa ara-panoarana sa ara-paminina io tena ara-bakteny mihitsy io ary Jesosy ao rehefa avy natao batisa dia nifadian'ny 70 andro 70 alina ara-panoarana sa ara-paminina sa ara-bakteny ara-bakteny io ay ary Jona ao le tao kibony azan-drano telo andro telo alina ara-panoarana sa ara-paminina sa ara-bakteny ara-bakteny io dia ahoana ho le Jesosy le tao anatin'ny fasana koa hoe tahaka ny Jona telo andro sy telo alina iny tsy izy iny tsy ara-bakteny iny fa ara iny ara-pokon'olona iny fa nitovizany Jona sy Jesosy zany dia nipetrahany tao pasana telo andro zay nitovizany ka tsika tsy hivalapana amin'iny fa toizantsika ny ary amin'ny Jona ahoana indray ny tany amin'ny Jona ny toy ny lizy rehefa vita zay tonga tany Ninive amin'izay ary Jona amin'ny perikôpantsika zany toko 7 ary tonga fandrony tamin'ny Jona ny tenin'ny Jehovah nanao hoe mitsangana ka mankanesany Ninive ilay tanàna lehibe ary trio aminy teny zay lazaiko aminao dia nitsangany Jona ka nakany Ninive araka ny tenin'ny Jehovah ary Ninive dia tanàna lehibe teo anatrehan'Andriamanitra lalana atelona mandeha 3 andro zany ianao zany vao mahavakivaky ny tanànany Ninive mankanesy anao avery andorany fotsy dia mankanesy ny vato fa vitanao ndray andro ora mandeha tongotra zany hoe mbola lehibe noho ny Tananarivo zany i Ninive andiny faevatra ary Jona ny atomboka nandeha tao an-tanàna lalany indray andro ka nitoro hoe rehefa afaka 70 andro dia horavana ny Ninive faminaniny zany tonga faminanina ny tenen'ny Jona afaka 70 andro horavany ty tanàna ty eran'ny tanàna rehetrarehetra ina zavatra nitranga dia nino an'Andriamanitra ny mponina tao Ninive ka niantso fifadikanana sady tamin'ny filamba fisaonana hatrany amin'ny lehibe ka hatrany amin'ny kely ary noho nefa reny mpanjaka ny Ninive tonga hatrany amin'ny lapa-mpanjakana tany zany ny tenin'ny Jona eran'ny tanàna iny dia nitsangany niala tamin'ny seza fiandriana ny mpanjaka ka nanaisitra ny akanjo-boninahiny dia nisarona lamba fisaonana sady nipetraka tamin'ny lavenina ary nasainy natsona sy nambara eran'ny Ninive zany hoe nambara eraka ny radio ny tele ny gazety ny FB ny FM sisa nididiny mpanjaka sy mpanapaka hoe aza vela isy anendry anina akory na ny olona na ny biby fiompy inona daholo ny biby fiompy dia ny ondry amanosy sy ny omby eny aza vela isy hinana na isotro rano akoriny reo na ny alika na ny saka na ny parasy na ny ao fotsy faoka samy aninona daholo zany ifady hanina tsy avela manaikitra zany ny parasy ny ao fotsy fa maninona daholo zany fady hanina daholo ny biby fiompy rehetra biby fiompy ve ny ao fotsy sy ny parasy sa tsy biby fiompy ary raha tsy biby fiompy rehetra tsy mipetraka izy ao an-trano biby fiompy reny ary reny natao hoe mamboly voky tsy mamboly voky biby fiompy reny tsy avela maninona daholo zany mihinan-kanina fa asaina amin'ny faty anina fa anin'ny Jehovah handringana ny ray tanàna ka raha ringana tokoa moa ny olona maty inona no hoanina ao fotsy ny parasy eo tsisy olona nomenina azy toy zany sakafo anazy andiny favalo fa aoka samy misarona lamba fisaonana ny olona sy biby fiompy ary aoka hitaraina mafy amin'Andriamanitra izy ary aoka samy afoiny lalany ratsy sy ny fantozany eny an-tanany avy izy rehetra fa angamba hiverina ihany Andriamanitra ka nenina ary ala amin'ny fahatezerany mirehatra
mba tsy ho lany ritra isika. Ary efa hitan'Andriamanitra ny nataon'ireo ny amin'ny alany tamin'ny lalan-dratsiny dia naneniny izy ny amin'ny loza izay nolazainy amelezana azy ka tsy nataony izany. Zay zany ny code secret ny fifadikanana. Efa nresantsika foana moa io. Estera koa nofadianina 3 andro sy 3 alina mba tsy ho aringana ny jiosy rehetrarehetra. Nivadika ny didim-pitsarana tsy naringana ny jiosy. Eto koa zany tsy ny lalàna medianina sy persianina ny andringana ny mponina ao Ninive fa izy Jehova mihitsy no andringana. Fa ireto voakato Ninive reto tsy jiosy tsy zanak'Israely firenena hafa. Fa rehefa niten'izy hoe ozy Jehova ho aringana ty afaka 70 andro fa aminaniny zany ndao ozy izy ny mpanjaka mihitsy no nanome baiko mba tsy hapotika an'le firenena. Ndao tsika hifadianina. So mba misy zavatra tazony Andriamanitra io natao. Dia nifadianina tokoa le mponina hatrany amin'ny biby fiompy. Dia nanenon'Andriamanitra tsy nataondray ny loza. Dia mbola averiko amintsika. Raha mbola tsy nanao ay ianao mba manao vafa. Ohatra ny nataon'ny Mosesy, ohatra ny nataon'ny Eli, ohatra ny nataon'ny Jesosy. Fadianina 70 andro sy 70 alina. Tsika efa manao ohatra ny aminazy tsy avita 70 andro sy 70 alina misesisesy ianao. Fa atao indray-pandeha isaky ny sabata. Zany hoe zoma hariva maty masoandro hatramin'ny sabata hariva maty masoandro. Eo anao manomboka mifadianina amin'le problème na tokantrano na volan'ny olona ka hotorian'ny olona anao fa tsy voalonao ny volan'ny olona ndraminao tany amin'ny otiva na tany amin'ny banky sy ny sisa. Hoe izy fa valo anafika sy ny sisa. Maditra ny zanaka ao tsy mety miova mihitsy. Ifadio hoanina. Korotana ambony ambany ny tokantrano. Ifadio hoanina. Sahirana tsy mahavoalofatra ny tsy mahavoalo jirama sy ny sisa. Efa hotorian'ny olona amin'ny tribonaly. Ifadio anina. Fa zareo reto tsy nifadianina 70 andro sy 70 alina na 3 andro sy 3 alina. Fa ndray andro ihany. Ndray andro ihany natao tonga dia nivahany problème. Ka mifadianina ianao zany efa mizavatra ngeza be amin'ny fiainanao hoe tena hiantra manaina. Fa rehefa ifadiana any io tsy maintsy mivaha io. Raha tsy mino an'izany nareo aza mitehaka mafy. Amen. Amen. Dia andramo mpianatra anao fanadinana ianao ifadio hoanina. Fa tsy maintsy afaka ianao rehefa dinao hoanina iny. Amen. Fa tsy hoe mifadianina dia mihinana goûter kely rehefa mirava le amin'ny atoandro iny. Hoe nganao tsy mifadianina mifady hafa mihinana kelikely fotsiny. Sady tsy misotro rano no tsy mihinana dia nisy nantany dia ahoana zany tsy mahazo mitelin-drora zany. Tosy amantsiny olona hanina ngany rora aminao hanina ve ny rora tsy hanina fa ino rora. Dia roray zany mahazo mitelin-drora ve hony ka tsisy zany hoe inona ny lokanao dia hoe rora sy anamamy ny lokato androany. Tsisy an'izany ka ny rora tsy hanina afaka mitely ianao nge rehefa mifadianina zany mangidy koa le rora iny tsy voatelinanao ary iny ka misy olona manontanytany ohatra zany moa fa tsy fanomezantsika fa mizavatra tsy azo zany. Ifadio ihany fa mivaha io. Tsika manao isa-taona 70 sabata manomboka sabata voalohan'ny volana janvier tapitra oktobra le 70 tsy tapahana mihitsy. Rehefa mavita anao indray-pandeha amin'ny fiainanao miova io fiainanao io tena miova io voninahitra ilay mpanjakan'ny mpanjaka. Mivaha io problèmenao io rehefa mifadianina ianao. Fa ny olona tsy tereny ifadianina. Za tsy manery tsy maintsy mifadianina 70 andro tsy maintsy manery 3 andro sy 3 alina. Ka anaovana resaka mivadibadika hoe dia very zay tsy manao za ndray maheno resaka hoe tsy izy ndray hono le 70 andro sy 70 alina isaky ny sabata io fa le 3 andro sy 3 alina ihany ny tena izy daholo zany. Fa ara-baiboly daholo zany fa ataovy zay vitanao. Mavita 3 andro sy 3 alina moanao dia arabaso arabatsara. Rehefa mivaha ny problèmenao mbola toizana sa ajanona ajanona raha manao 3 andro sy 3 alina fa ny 70 iny tena tsy maintsy hatramin'ny farany. Dia tsika moa fa miaina amin'izany fa hoan'izay mavita zay tsy mavita tsy fanomezantsika. Fa roana mbola tsy mivaha ny problèmenao mba andramo hoe aloha ifadiko aniny ty fa sao dia ato ny lakile ty fa hatramin'izao hoe mbola tsy mivaha ka zay nampivahan'ny vahoaka ataony niveray manontolo tsy naringan'i Jehova satria niverina tamin'i Jehova tamin'ny alalan'inona fifadikanina. Fa inona ny vokatra zay toko fa efatra
ny monomonona ny Jona sy ny nananaran'Andriamanitra azy fa tsy hitako Jona indrindra izany ka nirehitra ny fahatezerany dia nivavaka tamin'i Jehova izy ka nanao hoe mifona aminao a Jehova tsy izao ihany va no efa nilazaiko fony aho mbola tany amin'ny taniko fa ny andrao izy toy izao no nantsirako ho an'ny Tarsisy satria fantatra fa ianao dia Andriamanitra mamindra votsy miatra maharo-po sady be famindra-po ary manenina amin'ny loza ko mifona aminao ankehitriny Jehova esoriny aiko fa leko ho faty toy izay velona ho tapatabain'ny olona eto Ninive hoe mpaminany sandoko hoe mpamse aiza akory ny Jehoringa ianao ny tanàna tsy sisy an'izany Jehova niteny an'izany fa io mpaminany sandoko io Ninive io Jehova rehefa miteny tsy maintsy tanterahany teniny fa izy tsy mivadika amin'ny teniny zany fa mpaminany sandoko ianao rangaha rehefa tsy ateraka fotsiny ny teninao dia fa mpaminany sandoko ianao aloha afaty ho sisy Jona zay ihany ange ho sisy tsy nampitonga na ho an'ny Tarsisy raha mivadika eo anao dia zany reny ho afa-baraka tapatabain'ny olo hoe mpaminany sandoko fa tsy ateraka ny teniny aizy izy zay tanàna ny ravana eto ko mifona aminao aleko ho faty toy izay ho velona fa hoy Jehova andiny faevatra mo mety va izao firetan'ny fahatezeranao zao dia mbola napetrany ihany fanontaniany ireo mindiny fasivy hoy Andriamanitra tamin'ny Jona mo mety va izao firetran'ny fahatezeranao zao noho ny amin'ny tanamanga izao ary hoy izy mety ny fahatezerako na dia mandra-pahafatiko ary za tsy miraraha za lainao baraka hoe tenena re amin'ny tanàna ry hoe horavy afaka 10 andro za reraka nandritry ny 4 andro ny tabataberan'ny tanàna hoe horavy ty ianao ndray mivadika rehefa avy eo nanenina ndray hafa ny bebaka ny olona ny fady hanina tsy hitako nge fa diny le olona haniny zany voava baraka fotsiny amin'izao fotoana zao ka mety ve ny fahatezerako mety zany Jehova nafaly ianao na tsy fa mety ny fahatezerako za koa mba tezitrako dia ahoana nataony Jehova andininy 10 dia hoy Jehova ianao malahelo ny tanatanamanga izay tsy nisy asaranao na nanam-panirinao dia ilay naniry indray alina monja ary maty indray alina koa ka moa za ve tsy mba alahelo an'ny Ninive ilay tanàna lehibe va zay misy olona tsy omby 2 alina sy rahetsy zay tsy mahafantatra ny avany sy ny aviny ny avanana sy ny aviny sady be biby fiompy tsy namalitsony Jona ava tezitra Jona za tsy miraharaha zay lazainao antsony fa mety ny fahatezerako mety ve zao fahatezeranao zao ry pastera Maiolona fa ahoana anao ny tezitra eko tsy tanteraka ny 2013 ko ahoana ny tsy ho tezitra mety ve zao fahatezeranao pastera Maiolona fa ahoana anao ny tezitra tsy lany aho tamin'ny 2018 ko fa efatra ony natao niaraka amin'ny président Ravaly raha président Iandry président Rajaonarim-piana dia inona koa natao fa efatra mety ny fahatezerako dia ahoana zany dia zay zany ko mety ve zao fahatezeranao zao mba mety koa ny ako ianao ne niteny anao hoe tonga dia hoe apetraka ianao hoe tsisy resaka intsony le izy tezitra Jona vita ny tantara fa ina moa ny lesona angezabe amin'izany Andriamanitra io zany tsy takatry ny sainao ny zavatra ataon'Andriamanitra io fa i Jona mety mieritreritra hoe tena fa baraka izy nanaovan'Andriamanitra anazy fa Andriamanitra manana ny programany zay tsy takatry ny sain'ny Jona amin'ny mponina ataony Ninive fa raha tsy Jona ny tonga tao tsy avitra ny vahoaka ataony Ninive raha tsy izy tao tsy avitra ny vahoaka ataony Ninive zany hoe mila Jona mpanavitra azy koa zany ty firenentsika ty fa raha tsy Jona ny tonga ao tsy avy ty firenentsika ty amen daory faranantsika ilay izy fa fotoana mandeha dia mandeha Matthieu 7 moa ny perikopa farany io 7:70 Matthieu 7:70 Jesosy niaraka tamin'ny Mosesy sy Eli namirapiratra teo atendrombohitra fakitsika le izy hatramin'ny 5 sy 9 ary noho ny afaka enemana Jesosy dia naka any amin'ny Petera sy Jakoba ary Jaona raha lany koa nitondra sy niakatra ho any amin'ny tendrombohitra avo mba hitokana dia niova tarehy teo anatrehany izy ka nitavany namirapiratra tahaka ny masoandro ary ny fitafiny tonga fotsy tahaka ny mazava ary indreo Mosesy ary indreo niseho tamin'ny mpianatra Mosesy sy Eli niresaka tamin'i Jesosy dia niteny Petera ka nanao tamin'ny Jesosy eo tompoko tsara raha mitoetra eto isika ko raha sitraka ao ka hanao lay 3 eto hanao tanty zany anaky 3 ny anankiray ho anao ny anankiray ho an'ny Mosesy ary anankiray ho an'ny Eli raha mbola niteny izy indro nisy raona mazava nanarina azy ireo ary an'izao nisy feo avy tamin'ny raona nanao hoe ity ny zanako malalako zay sitrako izy no enoy
ary noho nandre izany ny mpianatra dia laviny akoka sady natahotra indrindra. I Mosesy fantatsika ny tantarany a, izy nitondra ny zanak'Israely avy any Egipta ho any amin'ny tany Kanana. Fa tsy niditry Mosesy a tany amin'ny tany Kanana, fa maty taloha ny idirana tany amin'ny tany Kanana, tsy hitany fatiny. Zao indray vao hita ny tantaran'ny Mosesy. Hay Mosesy tika izany velona any an-danitra any. Mosesy maty io zany maty tonga dia nakarina any an-danitra. Fa maty izy ny nakarina. Fa Eli ve maty ny nakarina any an-danitra sa velona? Velona Eli nakarina any an-danitra. Ina moa ny sarin'ireo anankiroa ireo? Ny sarin'ireo zany dia ty. I Mosesy zany a dia tandindon'le olona maty eo amin'ny tompo, ka rehefa hitsangana izy dia hitsenan'ny tompo eny amin'ny raon'ny lanitra hiara-manjaka aminy 1000 taona. Fa Eli indray ny tandindony velona, tsy ahita fahafatesana mihitsy fa hiakatra velona izy any an-danitra. Ka raha amin'ny androntsika zao zany no hatongavan'i Kristy dia misy amintsika hiakatra inona? Hiakatra velona fa tsy handalo fahafatesana. Fa zay maty eo amin'ny tompo aloha dia tsy maintsy maty fa tsy maintsy hitsangana velona any an-danitra. Ny afatra nomenantsika 3 ny lalana andanantsika. Io isa 3 moa dia miasa be atao amin'ny Baiboly fa tsy valarantsika fa resaka be da be tsika atao. Ny fahazo voalohany andanantsika dia ny lalan'ny Mosesy namoaka ny vahoaka avy eo Egipta ho any amin'ny tany Kanana. Ny fahazo faharoa andanantsika dia i Davida mpanjaka no sorany Jehovah ho mpanjaka, nefa Saoly mbola izy mbola amin'ny fitondrany. Dia ny tantaran'ny Davida mpanjaka no fahazo faharoa andanantsika. Ary ny fahazo fahatelo andanantsika dia ny tantaran'ny Eli mpaminany. Ina moa ny tantaran'ny Eli mpaminany? Eli mpaminany iny efa antitra izy, navita izy namoaka afo avy any an-danitra, nandevina ny maramila zay sambotra azy tao, ny Nemoreky sy ny Eumanaty sy ny sisa. Isambotra azy tonga dia nisy afo avy any an-danitra, vita. Andiany 3, ny faefatra dia efa nifona hoe tena aza vonoina rangazy efa zay tsy sambotra anao fa ambandao fotsiny. Vina koa mbola nataon'ny Eli koa. Fahatelo ny zavatra nataon'ny Eli fahatelo. Eli mpaminany niakatra velona aiza? Any an-danitra. Fa Eli mpaminany no nanao défi tamin'ny mpaminany ny bala 300 fiangonana 300 fiangonany bala. Eli rery ny an'ny Jehovah nanao défi hoe zay vavaka eken'Andriamanitra no izy, fa raha bala n'Andriamanitra dia manompo azy nareo e, fa raha Jehovah dia manompo azy. Izy rery be da be mpanompo ny bala, dia raha marina ny anazy ve dia izy rery tsoran'ny olona. Fa ireo olona reo ve dia adala daholo manaraka antsika 300 fa dia ny azy rery ny marina, tsisy ino an'izany rangatya, tsisy ino an'izany eto. Fandao taony défi tany amin'ny andron'ny Eli zany. Ary zay koa ny zavatra mbola iainan'izao tantaran'izao tontolo zao. Avy any Egipta makany amin'ny tany Kanana. Fa rehefa tonga ao aorianan'izay dia isy mpanjaka novidian'i Jehovah eo, Davida kely. Inona ny asan'i Davida? Mpiandry ondry. Izy tsy mpiasa ny finansa. Ny ondry kigaron'olona mpiasa ny finansa. Izy tsy mpitandro fila mihinana. Fa mpiandry inona izy? Mpiandry ondry izy. Ny lasa inona? Lasa mpanjaka. Fahazo faharoa, fahazo fahatelo, Eli mpaminany. Zay ny lalana andanantsika. Dia misy milaza indray fa tsy izy indray hono zany fa Mosesy ane maty fa tsy tonga tany amin'ny tany Kanana, fa zareo indray hono Mosesy hitondra ny voaka any amin'ny tany Kanana. Gravy. Samy manana n'inona moa ny olona? Finoany zany ny olona. Ka zay ny afatra antsika fa tapotra amin'ny fotoana, fa raha ny sitrapoky mbola ho resahana be da be ny resaka rehetrarehetra, tapotra amin'ny fotoana antsika. Mahereza ane tsika tsirairay avy. Ka zay maty eo amin'ny tompo dia mbola hitsangana eo amin'ny Kristy, fa tsika zay mbola mitoetra dia tsy handalo fahafatesana fa hita velona ny Kristy. Dia raha mino an'izany nareo ataovy amen na mafy dia mafy. Amen. Andao ary nitsangana hivavaka atsika amarana n'izany afatra tenin'Andriamanitra izany. Dia hivavaka ary itsika hisaotra an'Andriamanitra. Jehovah Andriamanitra ray eo, misaotra ny amin'ny afatra izay nomenao anay androany sabata ity indray, satria dia
isan'andro ianao dia tsy mitsahatra miteny amin'ny fiangonana. Ianao Jehova ao no manao ny tafio-drivotra ao anatin'ny sambo kelinay tsiraray avy. Dia ny afatra nambaranao tamin'ny alalan'ny apôstôly Paoly dia hoe raha miala amin'ny sambo ianareo dia tsisy azo vonjena na iray aza. Dia tsy niala ny sambo ny vahoaka tamin'ny andron'ny Jona, tsy niala ny sambo ny mpianatra tamin'ny andron'ny Kristy, fa ny nataon'ireo olona sy ireo mpianatra ireo dia namohan'i Jona, namohan'i Kristy, vonjeo fa maty izay. Dia tahaka izany koa tompony ny afatra omenao ny fiangonana mba hanana finoana fa tsy ho kely finoana tahaka nambaran'i Jesosy ny mpianany, fa raha mandalo tafio-drivotra mafy ny sambo kely ny fiainanay dia Jesosy tsy lavitra fa akaikinay eo, ka dia ho foazinay Jesosy mba hampitony izany tafio-drivotra sy ranomasina manonja izany, ka rehefa tono izany dia isaotra sy hidera azy izay. Fa raha tsy mbola voavahanay izany Tompo amin'ny olana maro samihafa dia misaotra anao koa ny nanome toromarika any amin'ny fifadikanana izay tokony ho ataonay mba mahanay izany olana amin'ny fiainana izany, indrindra fa miantra aminainay, ny ainay sy ny tokantranonay. Dia tafio hery izay mba hatotosa sy havita izany fifadikanana ihany koa mba hamahana ny olana amin'ny fiainanay. Dia misaotra raha eo sokafatra any amin'ny fananao masina ny sainay mba hafantatra marina izay tianao lazaina ny amin'ny afatra ny androany, na ny amin'ny Jona mpaminany, na ny amin'ny Kristy, na ny ireo apôstôly izany. Koa dia atolotra ianao ny dera sy ny haja ny voninahitra mandrakizay. Anaran'i Jesosy no angatana izany. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Manatsatsika ary mba hamonjy toerana